Tsy haiko ondy raha tsy miava, tsy miava reo misy razangay anaky tsy miava reo koy manam-pamantara fotifoty boribory itelagnolon-jazay vo maintimainty tsy fao zao vatagnoloha hafa ia ia beko baiko ay ny vola tsy fao zao aho e ngavalinao baba ngavali mare maray e ka tao ny oreniko fa no maferegnay ia ia roiko e mateo neniko e mateo babako ia ia katsakanja ny vola le avaraje groupe le Joseph mafandra nareo le avaraje n'olo tondray folo miandrandray la mivolagnandrozy ao itaony manajada ilaotsika ny viloloy miloko le lava manjeky rozy ilaigny viloloy seka katsakanja goay baba izao neny ia baba vony miloky wow toloka kilabakio damarovalinga ngobinao mo vurungu si chimenganao magwai simamaliky ngazi wow jimikutomanao zao magwai pitizula zakandaka wow yamamagani valala gwa ombi uvisainjaze wow mandri undanga dilala gwa tariko manunganganga wow. Selfie miaraka amin'ny Tsilira. Ao ary, misaotra antsika rehetra mpanohana ny découverte Tsilira. Mety maro ihany koa tsika rehetra no te hahafantatra sy te hieno hoe ohatran'ny ahoana re i Tsilira ty raha mba miresaka e. Nahoda hiranao teo iny Liza, ino raha tantarany? Eka, ny tantaran'io, tantara amin-draza matoe bakagny bakagny nanavako an'io, ny miandry Nagnahary ahy raiko nataoko, zay fotoran'io, zay fotoran'i Liza, mpagnarivo taloha, fe fa nilany koa ny ragnaombiny e, zay. Ho antsika izay hoe te hahafantatra an'izay tononkira izay, mitantara ny tantaran'i Liza izay hoe manan-karem-be tany aloha tany, saingy nikorosofahana nahantra tsy nanana omby intsony, omby izay harena lehibe any ambanivohitra any. Dia iza nareo mpitsara no handray fitenenana? Njaka Andriamahery. Ea, tena ianao zany vao miditra eo ianao dia ohatran'ny misy magie zany manodidina anao. Ohatran'ny misy magie. Ny zavatra ny zavatra teneninao indraindray an, tsy azoko, ny anah misy ohatran'ny hoe voa zay zao ny haiko teo tena tena voa. Fa rehefa rotsirotsian'ny feonao a, rotsirotsian'ny ambiance hoentinao a, fa mitsangana mihitsy ity volo ity a, mandra-pahatapitry ny hira. Mahafinaritra. Afaky mimpoly ihany koa ianao da.